rehetrarehetra teo amin'ny fandraisana anjara fa nahafinaritra daholo ny zavatra rehetra natao. Ny fanitsiana izay nomena teo dia atao hampivoatra eo amin'ny sehatry ny asa. Ho anareo izay ao anatin'izay sehatra izay dia tombony lehibe ho anareo no nanao zavatra ohatran'izao mba hahafantaranareo hoe aiza ho aiza ny fahaizanareo ao anatin'izay sehatry ny beauté izay. Dia ho anareo izay mbola tsy ao anatin'izay sehatra izay nefa nasahy nanao izao fifaninanana izao dia manentana anareo ihany koa izay mba hiditra ao amin'izay sehatry ny fikolokoloana sy fikarakarana ny bika aman'endrika izay. Dia mirary soa antsika rehetra. Dia ho an'izay tafiakatra moa izany dia efa inona? Dia jerena sahady. Dia ho an'izay mbola tsy tafakatra dia aza kivy fa ny zavatra izay mbola mitohy foana ny fiarahantsika. Raha ohatra ka tsy tafakatra amin'ity nareo, amin'ny herintaona mety mbola misy ny chance.